Salama daholo tsika rehetra rehetra, Antso Boamartin ihany miaraka aminareo androany somary miavaka kely ny clash izay atao satria hanao clash test ny hanao clash test tsika androany an. Eh tu fais quoi? Coucou. Tu dis coucou ça va? Ça va bien merci. Takona be Ah aka. c'est ici là. Maro be nareo a tao anatin'ilay vidéo ako ilay anisan'ny resaka Nisy an'ity sary anankiray ity aho no-posteko tao amin'ny Facebook tao a, dia be dia be nareo niteny hoe ohatry ny ahoana akia nanaovana an'io, ohatry ny ahoana nanaovana an'io karazana relooking io a. Dia izay no zavatra ataontsika androany, androany tsika hanao karazana tuto anankiray a. Ny an'ny olona raha raha hoe ratsy be mivadika tsara, ny antsika contraire indray a, izay mba tsara napetraka eto indray no ataontsika ratsy be mihitsy a. Hanao tutoriel na vore voretra izany tsika androany. Za mpampiara-miasa amina orinasa betsabetsaka ihany a, misy orinasa anankiray izay nandefa produit anay dia sady karazana relooking ilay izy a. No placement de produit, aleo tonga dia tenenina an'izay mihitsy. Izany hoe ity vidéo androany ity dia fiaraha-miasa anankiray miaraka amina marque izay Avon, Avon fa tsy avion an. Ankoatra an'ireto produit an'ny marque Avon ireto an, no ampisehoako kely anareo. Io mba regle kely ilay caméra ry Jess azafady. Ireto no nalefan-dry zareo taminà an. Mba hazavaiko anareo ihany ato anatin'ity vidéo ity ohatra ahoana sy ohatra ahoana avy ny fampiasan'izy ireo an. Ay oh ay tsy zatra ny tanako. Teneniko anareo elaela manao an'izao maquillage izao efa ho adiny iray teo an. Dia io rehetra rehetra io izany an, avadintsika. Izao izany raha lokiana antsika androany an, ity an. Vadika ohatran'ity an. Dia hitantsika ohatra ny ahoana avy an ny zavatra atao anatin'izany. Lasa. Tsy manao adaladala faty an satria aty ambadika ato ny fitaratra nefa ity no ataoko fitaratra e. Ohatra hoe tsisy ilaivana ny fitaratra aoriana ao. Zavatra anombohantsika anazy aloha. Aloha ataontsika izay mampalezy. Fatorako aloha ity voloko ity. Atao kosa tsara. Look pour les tsiro anao any am plage dia manao boby misy sarina Atao izay mampalezy aloha asorina daholo zany izay mba izay nahatsaratsara tarehy rehetra rehetra teo. Mbola manja ve zany? Raha ohatra hoe asiako sangana koa moa mbola mba manja ihany. Tena e. Ohatran'ilay japonaise kely le K-pop reny. Misy eo démaquille aloha za. Rankizy tonga tratrabe Noely hitondra vatomamy ho an'ireo ankizy izay hendry tamin'ity taona ity. Fa izay mandritra kosa mankany amin'ny afobe may, leran'ny afo, doran'ny devoly. Totenisha ny eto ny ratsy. Ah! Araiky roa dia hitanareo tsara hoe hoe misy dikany matoa nataony ny maquillage jereo. Touche-na fond de teint be aho. Kivy be aho. Aza jerena anona ny volomaso fa tsy maintsy tsy maintsy nesorina ny volomaso mba ahafahana mahazo traçage tsara ohatran'ity raha ho anah manokana. Izay tsy terena ireo olona tsy te hanala volomaso tsy maintsy asorina ihany koa volomasonareo fa za tsy tia an'le le manao an'le tatouage de aleoko ny anah tracena de any mba hitako hoe ny mampety indrindra anazy de aleko any somary nanalana kely nanalana be mihitsy moa za fa tsy nahay nanalana kely. Misy hiteny indray zao hoe ndry kaiky hoe ry kala ihany tsy fa maninona nasorina ohatran'ny fa angaha io hita. Ohatran'io io rehefa vita rehefa niditra tao anaty masoko daholo ity le démaquillant. Araka ny hitanareo zao zao dia efa miova be mihitsiny an. Zao côté anakiray an. Andriamanitra Jesosy ô. Ah, ny alahelo lehibe moa zany no tsy maintsy analana an'ity maquillage ity noho fitiavana ny lisany daholo ny anaovana an'izao rehetra rehetra izao. Ilay volomason'i Kala Iantso e! Misy manao an'izany zao anaty commentaire. Ho an'ny olona tsy mahay mamerina dia tena aza manala an'io volomaso io mihitsy fa sao dia sao dia olana be. Ny ahy fotsiny izao ny problème-ko rehefa ilay sendra handeha tampoka ka tsy afaka manao make up an, dia mazava ho azy fa problème be mihitsy ny volomaso. Fa ny olona efa ohatran'ireny olona marary ireny aho izao. Tsy afaka ray manontolo moa izany nefa eo amin'izay aho ilay hampiasa an'ity produit anankiray ity an. Izany hoe ity produit ity tena fanasana tarehy mihitsiny. Za miezaka mampiasa exfoliant foana dia saotran-dry zareo aloha izany nanome anay Exfoliant an, doboka maquillage isaky izay mihetsika isaky izay mihetsika amin'ny tarehiko dia mazava ho azy ilaina ny manadio tarehy isak'alina. Ny anazy dia tena gras be loatra ny tarehiko dia matetika ny alina no tena manasa rehefa le avy mandeha ireny, izany hoe rituel koa rehefa ny alina. Raha somary le bebe menaka be tarehy alisany dia ataovy maraina sy hariva ilay izy. Rehefa ohatry ny avy ampiasaina ohatr'ity izy ity dia ohatry ny somary misavony ny tarehy alisany. Ataoko amin'ny caméra kely dia hanasa tarehy dia averina eo amin'ny lisany ihany aho rehefa avy eo. Avy nanasa tarehy za io a. Zavatra tena azo teneniko anareo aloha izy ity zany marina fa hoe fiara miasa fa na izany ary a dia ny ahy zany reo vao tsara ny zavatra anakiray dia dokafako tsaratsara mihitsy a. Teo amin'ny tapa-bolana teo aho zany no tonga taty amiko le exfoliant anakiray ity a dia tena nahafinaritra anahy ny nampiasa anazy malefadefaka ohatran'ireny hoe misy tsio-drivotra kely vao zany ny tarehinao rehefa avy mampiasa anazy. Hiditra ny tena votoatin'ilay maquillage amin'izay zany tsika. Ny hanombohantsika anaty aloha zany a volomaso. Maka pinceau fanaovako volomaso ohatran'ity ihany aho a. Mampiasa isika gel sourcil. Ohatr'ity izao ny ampiasaiko, ilay sinoa eny amin'ny sisiny ireny ihany ity tsy dia tsy dia hoe sarotra be nefa. Ny olona voare voaretra dia tsy tsara volomaso fa misavoritaka ohatra ny fiainany ihany ny volomasony, izany hoe ataontsika izany izay mampatena charnu tsara ny volomason'olona tsy epilé nandritra ny 55 taona ireny. Vehivavy moa ilay ho ataontsika androany an, mbola hisy fotoana manaraka tsika hanao lehilahy, nefa mahafinaritra anah aloha manao an'ilay mono sourcil, atao somary ohatry ny hoe naturel izany. Ka nonoko ry ty e! Tsy hitako raha tsy ato anaty caméra tsy hahita. Ampiasaiko ihany ity tapaka ity dia ohatran'ny hoe izany hoe ilay mba nanandrana ny raser volomaso kala izany dia tsy nety izany ilay izy e! Tapaka teo antsefatsefany teo mihitsy ilay volomaso. Tsy efa ohatran'ny hitanareo hoe misavoritadritaka mihitsy ve? Matetika rehefa manao maquillage dia miezaka foana ianao mba hoe tsisy cerne izany. Ny ato aminay nefa ny ato amin'ny Institut de Laideur voarevoretra Dia iny scène anao iny mihitsy no atao mise en valeur tsara mihitsy atao izay ahitana anazy a. Amin'izay fotoana izay ny zavatra ampiasaiko dia mampiasa contouring a, ireto anankiroa ireto ny zavatra ampiasaiko a. Ao tsara mihitsy. Tsy ho hitanareo hoe vizabizaka mihitsy hoe izaho izao. Vizabizaky ny fiainana. Efa hita aloha izany izany ny trace a. Dia manomboka ataontsika amin'izay izay ahitana an'ilay pliure. Hitanareo hoe anamboarana an'ilay pliure an'ilay havizanana. Dia eo amin'izay tsika mampiasa foza kely leny amin'ny sinoa ireny ity zavatra ampiasaiko ity a. Za koa aloha tsy handany maquillage-ko milay be amin'ny maquillage voarevorevo. Dia izany hoe mampiasa an'ity a le any amin'ny sinoa 35 mille ny vidin'itony. Aza ampiasana matetika fotsiny izy. Fa izy tsara an! Tena sérieux zany e! Eny amin'izay tsika mi-créer an'ilay ombre ana cerne. Efa ianao zany rehefa le kamo miasa any amin'ny birao ireny an! Asio an'ity fa tonga dia hoy izy ny patron-nareo tena vizaka ry ty elah zany. Fa firy andro ialahy tsy natory taloha isany e? Bahana tsara mihitsy iny creux iny. Dia rehefa hita fa lasa ohatran'ny hoe diso Rambo loatra, le Rambo ohatran'le commando ireny an, dia somary estompena. Ay! Ity sady voasery. Matetika rehefa te ho voaretra iny an, matetika ato ambanin'ity orona ity izay za, za zao manala anazy matetika, misy ohatran'ny hoe karazana point noir tsy fantapantatrao izany. Dia misy fotoana izy asorina rehefa mahavatra. Ka moa izany ataontsika izay tsy ahavaratsika tena mihitsy an, fenointsika an'le, tsy haiko ny anarako ohatran'ny hoe karazana point point noir izany. Sao dia ohatran'ilay olona maloto be tsy nisasa nandritra firy andro ireny. Ka ny anaran'ity personnage ity an, nataoko hoe i Bonaventure. Tantaran'i Bonaventure izany, Bonaventure mpitokitahy, izay zavatra rehetra azo taomina rehetra rehetra dia entiny an, mpitaona saribô. Dia amin'ny maha izy mpitaona saribô anazy izay an, dia misy fotoana izy an, misy saribô anaty anaty orony an. Afaka ancien ity mbola ho tafakenako an. Za mampijaly ny pinceau-ko. Bonaventure mantsy an, mpitarika sarety an, izay ny asany amin'ny andavanandro. Vao mainka itony mampetipety anazy, toy ny mony be mivareraka be itony. Efa azokazonareo an-tsaina izay ny ny eo amin'ny resaka tarehy an. Tsy mila man. Maty ary ty a! Misy an'ilay maquillage ihany nefa za mbola voase. Ataontsika ohatran'ny hoe avy niady an-tsena izany i Bonaventure e. Mba te hanao manjamanja izy satria izy manambady a. Mampiasa an'ity lokomena avy any amin'ny Avon ity tsika. Échantillon-na lokomena nomen-dry zareo anazy izay ho andramana. Zavatra rehetra rehefa kely dia mahafatifaty foana. Tsisy fofona izy a. Tsy hoe za voasery fa za mbola maheno a. Fa i Bonaventure avy niady, avy niady an-tsena. Dia ny lokomena Bonaventure izany an, mitakosenana satria avy niady izy. Ohatran'ny avy ao namehy an'ilay lokomena. Bonaventure mpiady aman'olona. Fa raha papera mangamanga dia ohatran'ny hoe asiantsika ohatran'ny hoe karazana mangana kely eto. Ilay tavolo tsy ao mihitsy an. Dia hiditra amin'ny resaka ara-bola amin'izay tsika. Hampiasa produit anankiray izay aho, misy produit anankiray izay tiako hampiseho anareo. Ratsy be koa re hoe mpanao mise en beauté dia ohatr'izao ny tarehiny. Izany hoe ity produit ity an, produit nahafinaritra anah indrindra tamin'ny zavatra rehetra nanomeny avant anah an. Ny tena tombony be amin'io produit anankiray io hitanareo, io izany an, efa ilay ohatra hoe izao ilay mandeha ireny ianao ka maika hanao volo tampoka nefa tsy manam-potoana hanaovana volo satria le main le le gras be iny de anisan'ny tena manampy be mihitsy ity produit ity satria shampoing sec izy ity de rehefa ihany koa ohatra hoe mandeha rendez vous aho za taloha tena tsoriko aminareo a tsy haiko hoe za rery ve manao an'izany fa mampiasa an'le ranomanitra atao amin'ny volo mba hampamanimanitra ny volo ity a alternative tena tsara be mihitsy tsy mila mampiasa intsony an le fatina ranomanitra tsy manimba volo le ranomanitra de zao zany zao voloko somary gras Tsy te tsy te hanao volo be aho io. Izy ity tsy lac a, tena shampoing mampasoahy volo. Afaka ampiasaina be amin'ny amin'ny andavanandro fa ny fofony tena franchement a, manitra, tena sérieusement tsy tsy resaka dokambarotra fa raha hanao point zany zany ianao ohatra hoe premier rendez vous a, ka io no ampiasainao dia tena marina e, mandaitra be. Dia misy miady téléphone atsy ambadika atsy i Boleta sy ny dadany. Ny volo a, inona moa ny anaran'izao? Crépena. Menomenona be ao ambadika ao fa za manao tournage e! Hitanareo mangirana ny volo rehefa azon'iny shampoing iny. Ireo produit rehetra rehetra izay nampi- izay nampisehoko anareo rehetra rehetra teo, produit saika nampiasaiko avokoa ary saika nafapo anah. Oy! Aza atosika piso a! Oy! Fa azo amin'izay iny an! Izay hita fa tena tratran'ilay crépage zany no avoaka. Tamin'ilay farany iny mavomavo be ny voloko. Mety amin'izay aho zany vao mahita inona zavatra tsy ampy amin'ilay amin'ilay make up an. Ampiantsika loto amin'izay ilay izy, ny loto an ataoko amin'ity ilay marron marron ity. Contourine. Ndrey zay ohatra misy tic zay ki ao a. Ndrey mampiasa tanana amin'izay mampiasa an'ilay pinceau. Ilay tanana izy mihinana tsara mihitsy. Ilay farany amin'izay, alohan'ny hiakanjoana amin'izay misy an'ilay anankiray. Mila andrasanareo hoe inona no anaovako an'ilay tainify be an'i Bonaventure. Tsy mety mihitsy ny. Fotsy be! Nifin'ny Bonaventure tompoko ny anaovako anazy dia contour, contouring, karaha zegny, karaha ty zany. Anie contouring aminy izy ity, contouring crème. Za tsy dia mampiasa crème tena zany contouring tena rehefa efa manao manja. Fa ny anazy zany poudre. Zavatra tazonina any an, araina aloha ny enina ariary zavatra teneniko. Efa haina tsara dia alaina amin'izay le fatrana tainify be an'le le contouring. Eeh! Inona zavatra hitanareo amin'ny sary eny? Le tainify eo. Le ambany sarotra rainina zay koa le nify ambany. Ah! Ratsy ary ty a! Asia mainty. Sisy be atsy le asia mainty. Asia mainty. Ampiako amin'ny sourcil. Tsy Krasy. Krasy koa vao mainka tsy mety. Amin'ny mascara. Dia ataoko ataoko mascara. Iza zavatra ataoko zao rankizy a dia aza averina any an-trano a. Hanjary hihinana maquillage lisany a. Nouveauté kely amin'ny Bonaventure mihoatra ilay tamin'ny farany iny. Misy paraphe kely ato ambany sady azaika miaro an'ilay nify. Ngeza be loatra ny paraphe. Za. Zay ry kay alika. Andeso lakanjo sisany a. Dia haka sary a. Dia ampiaraka anareo ohatran'izao zany za ny Bonaventure zany rehefa ohatsy hoe miakatra sehatra. Ody ô! Ody! Jereo samy mifanitsanitsana amiko fa za njay tsy matahotra. Dia tsara amin'ny resaka batety. Ambeta aloha miala le contouring. Inona? Lamosina. Kokoa ny lamosina. Jereo vadin'i Bonaventure beau gosse be. Zo. Lazaka bogosy Bonaventure na otsan'izao ary fa aza mifananjinanjina amiko mihitsiny a! Zay zany ry anona no tena tutoriel androany zany ry anona a! Zao zany le déguisement Bonaventure e! De raha ohatra sa zany i anona de i anona koa afaka manao challenge a! Efa reny ny tutoriel retsaretsa de tonga de any anona amizay zany zao no tena mba manao ze saim-pantats'i anona de ataovy ze mampa otsan'izao an'i anona de posteo de asio hoe hashtag a! Niantso Bonaventure Challenge dia aza adino ny s'abonne amin'ny compte Niantso Beaumartin. Ouais, de fianakaviako. Loza aloha hiova fiteny kely. Amin'ny 13 avril, ao amin'ny Coup d'Etat fotoanantsika, ao amin'ny Carlton, tongava. Dimy minitra Niantso Beaumartin. Io sketch voalohany io nisehoako vahoaka voalohany dia manantena anareo rehetra rehetra ho tonga. Efa nisy zavatra niomaniko ary mino aho fa ho tianareo rehetra rehetra. Tongava maro a. Afaka mi-reserver billet sahady nareo amin'ny NT-ko a. 15 mille ariary izy raha izao nareo mi-reserver fa raha ohatra amin'ny 13 avril nareo a, amin'ilay jour J nareo dia efa Raha 20 mille ariary. Bonne cause be mihitsy izy io satria ho fampianarana an'ireo ankizy sady tsy mahay manoratra no tsy mahay manisa. Ao ny coup d'etat, 13 avril manomboka amin'ny fito, tongava maro a! Ho avy eo ve Bonaventure? Tsy fantatro. Ndao e! Veloma! Ary taty amin'izay le karamako nanao ity vidéo ity fa nga izy ity vitavita fotsiny amin'izao. Yeah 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 yeah.